Magnano mbola tsara tsika vahoaka malagasy. Mbola tsara tsika vahoaka malagasy jiaby. Misy vaovao mahafalana ka mihitsy tia resako amintsika eto Bet 261. Arahantsika vahoaka malagasy aloha 450 tamin'ny omaly nisy 450 1 14 15 27 ireo ny voasarika 450 45 35 kosa dia ny 1 24 28 31 ary 35 20 millions d'ariary no ampanadinana ho an'izay mahita ny 450 efatra amin'ny 50 ry zareo raha toa kosa ka 20 millions d'ariary ny cagnotte initiale amin'ny 69 millions ny cagnotte de rajout zay manome 89 millions 929 040 ariary raha mahita ny 10 amin'ny telopolo ianareo. Tsy evina ihany koa fa nisy lalao Powerball tamin'ny anio talata nahasariana ny 31 65 36 15 21 ary ny tarehy marika mena dia ny 16. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Yaraksika avetrany dia ho amin'ny PMU Bet anaraka ny fandarina tahaka ny mahazatra ihany moa ny PMU tsy dia tena misy fiovana na ataoko hoe zavatra manokana be ho anisan'andro afa-tsy rehefa weekend ihany fa dia programa mahazatra no menan'ireo ny soavaly sy ny mpitaingina sotsiny matetika miovaova saingy ny fotoana ifamezana dia tahaka izay hatrany hoe ny PMU no idirantsika ny programa voalohany da ho ary avetrany dia iaraka ao Angiana yadny amborani pigala eo amin'ny atelier mirefi 10 amin'ny 700 metatra aoka vino ahitatsika ny fefia ary eo ambony torapasika isika no iara iazakazaka ao amin'ny réunion course 8 no ahitanareo course io ary 7 nisany pandra ianjara base avetrany ary 7 Alexandra Bivard 14 Lagaduc anisany verno tsara vitana ny 12 Coignard 5 Lamis ny 10 Derieux Outsiders sans zareo 9 Verva 4 Franck Nivard 6 Gabriel Gilormini Ratsalatsy kosa ny vokatra ho an'ireto ny 1 Duranté 2 Van Merbeck ary ny 3 Desmigneux. Mais la favorité est le de ni 8 Mathieu Abrivard, 7 Alexandre Abrivard, Annie 14 Lagaduc 8 Abrivard Mathieu, nous n'avons un coup de cœur, ils ont un comité italien qui est type Yarakamni, Aoni 7 Alexandre Abrivard, Armet, Metu Yawa, ni 14 Lagaduc. Hey, Sambata Ise! Mahazo sambatry rehefa iverina hianatra ny ankizy dia mihira an'le izy iyo dia hianatra izay fa isika kosa amin'ny reprise ny resaka lalao ny Champions League ny Premier League sy ny rehetrarehetra dia iyo iverina ilalao amin'izay tsika amin'ny Premier League ho avy ao manko amin'ny zoma ho avy zao manana match tsara dia tsara intéressant tsika ilay tena efa nirasanareo hatry ny ela anisan'izany Crystal Palace Arsenal amin'ny sabotsy fahenina ny volana Aogositra zao kosa Everton Chelsea Fulham Liverpool Tottenham Southampton Norwich City sy Nottingham Forest ary Bournemouth sy Aston Villa ny alady kosa Leicester sy Brentford ary Man United sy Brighton West Ham sy City mandritra ny telo andro reo amin'ny Premier League mino fa ianareo any tokantrano any dia ianareo tanteraka mihitsy an'izany fanokafana ny top ilalaovana vaovao ho an'ny Premier League izany ndao kosa risika iara-matatra indray hoe iza no mety andresy amreto match anankiroa reto match mampalahelo kely fa mety azahoanareo vola deuxième division Mexique Dorados Sinaloa sa club c'est la Yamaka ni Dorados Sinaloa izay ao amin'ny coupe de la Ligue du Japon kosa Nagoya Grand Plus ifandona amin'ny Urawa Red Diamonds makany Urawa Red Diamonds izay miaraka amin'ny cote 5,92 sika raha samy tavavoaka i Urawa sy Dorados ekipa mety tsy fantatra reo fa azonareo trano mandray anjara amin'ny lela vola 200 ariary monja
no manana lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ialoto panafricain vaovao atolotry Bet 261. Be dia be ny resaka miakatôty ho resana nisan'izany Frankie de Jong avy ao amin'ny zareo amin'ny Barcelone, Bernardo Silva City sy ny tariny 5 androany isika tsy manam-potoana ivelarina be fa be dia be manko le gagnon tamin'ny herinandro. Tena be dia be ry zalahy dia tsy maintsy ho tanisana eto ao amin'ny chez nous on gagne zay rehetrarehetra izay ka ndeha aloha aveatrantsika dia hitsambikina anaraka ny vokatry ny fisaran'ny Lotobet. Atomboka antsika tamin'ny 450 tamin'ny 1 maraina. 32, 39, 14, 2. Revoatsapaka tamin'ny ray ora kosa 19, 47, 39, 37. Tafiakatra tao anatin'ny vata fisarian'ny 450 tamin'ny telo 4, 28, 18, 15. Areo voatsapaka tamin'ny 10 ora 34, 47, 37, 11. Noho ny fahateren'ny fotoana dia rapide vo afaka omenanareo ny valan'ny 450 tamin'ny fitora ariva 5 ny 535 kosa anio tamin'ny 10 ora latsaka fiovany Denis 29, 12, 22 et 30, 26. Raha ny zavatra eny dia ny hoe mahakaratso iny fambaharatso iny zany 666 zany fa ny antsika 660 millions d'ariary mitotona miandranareo amin'ny Africa Millions. Zany hoe tsy ratsy zany le izy fa vola be afaka manamboatra ny fiainanareo kosa. Dao ary avy hatrany dia hojerevantsika ny voasarika tamin'ny omaly alatsinainy. Bonsoir et bienvenue sur le tirage Africa Millions de ce soir. La cagnotte est-elle pour vous ce soir? Voyons ensemble tout de suite le tirage réalisé sous le contrôle d'un huissier de justice. Le premier numéro, le 6. Le deuxième numéro, le 8. Le troisième numéro, le 14. Le quatrième numéro, le 35. Et enfin, le dernier numéro, le 1. Et voici les numéros gagnants de ce soir. Avons-nous une heureuse ou un heureux gagnant ce soir? Et non, malheureusement, ce n'est pas pour ce soir. Le prochain tirage aura lieu mercredi. La cagnotte augmente encore. Pensez bien à valider vos tickets pour remporter la prochaine cagnotte. Portez-vous bien, on se donne rendez-vous mercredi. Chez nous, on gagne. Félicitations, bravo, notivetiny raha natsakakaina nafinaritra netiny natao na ny rano na ny sobakaka ary napiditra rano ho an'ny retona manarehetra izay nahazo 27 millions d'ariary mahery be zao ny anankiray voalohany atao Marvoy Sala ny lalao izy tamin'ny Quinte 261 dia nahazo ny 27 millions 433 200 io mitovy amin'io ihany ny azo n'ilay anankiray lalao tao amin'ny tana Barlalaina sy anankiray tao amin'ny tana Shop Indépendance ary tana Fianaratsoa au total anaky efatra zany zareo nahazo 27 millions 433 200 ariary tsy irairay avy ny alarbi zany hoe ny apitsony fa 17 ny volana Jolay ny lalao tamin'ny Quinte Plus namana anankiray tana Chikofia ary ny bata 12 295 400 ariary ny sabotsy lasady kosa fa 30 ny volana Jolay dia nahazo tamin'ny Africa Millions rehefa lalao ny bandekama sa sipakama esa izy malala tao amin'ny shop Analakely izy no lalao tamin'ny tapakila 500 ariary monja ny Africa Millions ary nahitantary marika efatra zany hoe nahazo izy zany 1,500,000 ariary tsy vitan'izay fa tamin'ny alady lasa teo fa raika amby 30 ny volana Jolay farany volana io sady nandray karama ity namana anankiray ity ny bata ihany koa ny Quinte Plus tao amin'ny tana shop mahazo any akaikina kadandramamy any zany dia ny bata izy 218 707 900 ariary zany hoe efa 1,1
100 millions FMG zany latsaka kely fotsiny no azo ny tirana mana ny bata ny vola be rehefa nlalao tany amin'ny shop mahazo tany tamin'ny Quinte Plus. Ianareo na tokantrano re aza miandry tataraina fotsiny ohatrany na azo rakoto na azo rabea na azo rafotsy na azo hitadafara fa aleo mba ianareo ndray no tataraina eto fa nareo tsy leo be hoe ny olona foana no tataraina aleo mba ianareo ndray no isanazo de mba ianareo ndray no batany vola be avy aty Bet 261 sambatry ry.